Miaraba tomboka lahy manaja tomboka vavy asaina mpitiavana ianao hanaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany amin'ny titolakandro ity. Manoloana ny toedrara misy amin'izao fotoana izao dia maro ireo fanehoan-kevitra politika misy. Ho an'ny filohan'ny CRN Tabera Randriamanantsoa dia nanamafy izy fa tsy vahaolana ny korontana ny firosoana amin'ny tena fampihavanam-pirenena no tokony atao ary fampihavanam-pirenena tena izy fa tsy sarisariny. Ankoatra izay dia maneho fisaorana ho an'ireo filoham-pirenena ny fandimby ny tondra ny Madagasikara ihany koa izy noho ny fihetsika izy ireo izay mitory fihavanana nandritra ny fianianany ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry. Nambarany Tabera Randriamanantsoa ihany koa fa mbola mila ezaka isika amin'ny fampihavanam-pirenena. Mbola maro ny krizy iainan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tokony hisy noho izany ny ministera ny fampihavanam-pirenena izay ifandray amin'ny ministera rehetra ahafahantsika miaina ny fihavanana tena izy. Tsy miova ny tanjon'ny CRN dia ny ametraka ny fampihavanam-pirenena tena izy eto Madagasikara. Paikady vaovao indray noho izany no apetraka manomboka amin'ny taona 2012 ity ho hiatrany i Tabera Randriamanantsoa. Anisany miteraka ny fitohanany fifamoivoizana sy mandoto tanàna ireo mpivarotra amoron-dalana satria misy fotoana izy ireo milatsaka anaty arabe. Indraindray ihany koa dia tsy manadio izy ireo alohany hialany eo amin'ny toerana avy nivarotany ka izay no mahatonga ny fako misavovona eny amin'ny arabe. Nanome toromarika ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra CUA amin'ny fandaminana ireo mpivarotra amoron-dalana ireo. Ny omaly 12 janoary 2024 dia nanao izany asa fandaminana izany teny amin'ny faritry Petite Vitesse sy teny Antaninarenina ireo ekipa teknika avy eo amin'ny boriboritany voalohany. Araka ny nambaran-drakotiny irina mamin'ny aina chef de service technique avy ao amin'ny boriboritany voalohany dia ezahana lamina sy entanina ireo mpivarotra mba hanaja ny fahadiovana mandra-pahita ny tena vahaolana maharitra ho azy ireo kanefa na dia eo aza izany dia nisy ihany ireo tsy maintsy nisorona teny amin'ny toerana toy ny teny Antaninarenina. Araka ny voalazan'ity tompon'andraikitra ity hatrany dia efa misy ireo piqueteur izay mijanona eny an-toerana mba ho fitazomana ny filaminan'ny toerana. Mitohy hatrany kosa ny fampitandremana sy fampahafantarana nataony avy ao amin'ny ivon'ny voamera misana ny fiahina ny loza voajanahary na ny BNJRC. Ny sesesy loatra ny loza nateraky ny ora mikidza tsy teto andrenivohitra ihany fa manerana ny faritra maro manerana ny nosy saingy iny loza fiotsahany tany ny trangatety sy tsy mialonjafy teto andrenivohitra iny farany herinandro lasa teo iny no tena nisongadina. Saika isan-taona koa no isehony loza amoizana in'olona trany amin'ny faritra iny. Na azo lazaina ho dokotera orin'ny fahafatesana ihany aza ity voamera ity manoloana ireny loza ireny dia manovokovoka mafy zareo eo amin'ny sapandrara io isoroana ny loza. Faritra maro mandidina ny toerana ny otsaka no mbola ahina iotsaka ihany koa amin'izao fotoana izao toy ny faritra Ambonitsimbina, Ankadilalana, Manjaka miadana, Fort-Voiron, Ambohipotsy, Ambojatovo ary ny tunnel Ambanidia. Ny teraka resabe eo amin'ny Italia sy Frantsa kosa ny fanambarana nataon'ny mpiasam-panjakana italiana iray ny alahady 20 janoary lasa teo ho an'ny maresaka avy any ivelany. Ny lasa Andriamatoa Luigi Di Maio filoha-lefitra filan-kevitra vondrona Europeana sady mpitarika ihany koa ny mouvement 5 étoiles italiana fa tokony homena sazy ireo firenena fa indrindra i Frantsa izay nitarika ny fampahantrana ny faritra Afrika sy ny poiran'loza vokatry ny fifindrana-monina ao amin'ny ranomasina Mediterane izay tena miha mahazo vahana ao Afrika makany Europa ankehitriny. Efa nanao fampiatsoana ny ambasady italiana ao Quai d'Orsay any Frantsa kosa ny ministra ny raharaham-bahiny frantsay ny alatsinainy 20 janoary lasa teo manoloana indrindra io fanambarana io. Farany dia miaramila manodidina 20 maty vokatry ny fanafiana nataony ny pioko terroriste taliban ny toby misy azy ireo tamin'ny alatsinainy 20 janoary tany Afghanistan.
araka ny tatitra navokany ministère de la défense tao amin'ny tranokalany Reuters dia notafiany vondrona terroriste taliban ny toby miaramila tao amin'ny province Wardak. Toby fanaovana fanazarantena ny miaramila National Directorate of Security na NDS izay service de renseignement afghan. Raha tsy ivona ny zavanisy dia nisy camion feno bomba namaky fefy ankaterena ilay toby campus NDS tao amin'ny tanàna ny Maidan Shar renivohitra province Wardak ity ka nanapoka izany tao anaty toby ireo tsy matahodody. Izay maresaka avy any ivelany izay ihany koa no nankatonantsika ny pejy fampahalalam-baovao tomboka lasy tonga vavy. Mankasitraka anao ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2024 RDJ 96.6 FM Orange sy Coca-Cola manolotra ho anao RDJ Musika afro-tropical Nalingio Big MG Bambaray Tierra Cougar sy CMC Tumbo tanana Tansmena Tiwera Zenyi DJ Jerry si Jazz MMC Fitiavana Mafoka Shine Remise à sa famille Andrés Mandray sanjara fidio toan'ny mpanakanto ankafizinao alefaso ny safidinao amin'ny SMS Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766 code TRP RDJ Tico namako RDJ 96.6 FM miraba tomboka lasy tomboka vavy ye ajantsika kely atrio aloha ny resaka RDJ mozika mbola isany fotoana itohizan'izay ny tena marina miarabantsika rehetra izay manjohy ny ena am'sivy folo teboka enina araka izany Oliva no mitafatafa sy midinidingy kakanareo ve hoe maninona midikiditra eto amin'ity andro alarobia ye ny safidiana manokana mihitsy ny tena marina ny andro alarobia satria rehefa fotoana toy izao dia betsaka ireo tanora no mijanona ao an-tokantrano Bezaka ihany koa anefa ny mbola mianatra ka ireo le mijanona ao an-trano aloha no tena ifampiresantsika amin'ity anio ity. Ny antony dia izao, hiresaka kely ny mahakasikasika ny fanabeazana ara-pananahana feno isika. Ndrekakio inandray re zany zany mihitsy le zavatra horesantsika. Izy ity dia fandaharana manokana mihitsy dia natao indrindra ho an'ny tanora. Natao indrindra ho an'ny tanora satria fotoana mba hifanomezantsika ilay izy ny tena marina dia natao hoe tanora anao ny feo tsy nitentenena fahatany izay teny izay fa satria ny antony dia izao tanora avokoa ireo vahiny ny tia fandarana manokana ity na ny tondra fanazavana na ny ampiresadresaka anjareo dia izay no antony averiko indray ny fanabeazana ara-pananahana feno no horesantsika meloha tena hidirantsika amin'ny votoatin'ny resaka amin'izay zavatra izay satria dia adiny indray be izao no ifampiresahana eto amin'ny anio isy ny antso atarobia izay anentanana antsika rehetra amin'ny alalany lo resadresaka izay fanaovana eto rehefa kelikely eo na izany na tsy izany omeko anareo dia nizao ihany ny larana fa nameditra indrindra ireo mpiaino RDJ dia efa mahay azy tsara raha manana olana na manana zavatra tiana horesana mahakasika an'izany loha hevitra izany nareo dia afaka miditra mivantana 033
65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966 no idirantsika mivantana. Misy ihany koa anefa ireo tanora izay efa somary nandefa larana hoe izay mba atsoa rehefa le amin'ilay fandarana ohatran'izao iny dia mba hiresaka kely aminareo eny tompoko voaray avokoa nareo ireny ho izahantsika ny antso anareo tsy kelikely. Andiany voalohany ity fiarahantsika androany ity aleo tonga dia raisina avy hatrany ireo ankizy ireo tanora hay mo tanora ny resakantsika eto izay anetana ny fandaharana amin'ny ity anio ity. Misy ny antsa faniry ary miangaly miarabanareo telo miravavy afakely aloha fa tsisy lehilahy tamin'ny androany fa vehivavy daholo aloha zareo. Miarabany miangaly reny aloha e faly miarabany Oliva, faly miarabany tanora rehetra eto amin'ny RDJ, faly miarabantsika ny tokatrano. Manangan-tanana izay oui i miangaly satria nareo reo zao fikambanana tanora nareo telo vavy ireo. Miangaly manokana avy ao amin'inona? Izao avy ao amin'ny Afriane Madagascar, plateforme izy io izany hoe ny membre ny ao amin'ny Afriane tsy olon-tsotra fa organisation maromaro izany no kambana ao amin'ny Afriane Madagascar. Mankasitraka ho resantsika izao hoe firy-taona sa efa ela ve ny tao misehatra amin'ny era Madagasikara ve izao izany association nareo izany? Ny Afriane efa tamin'ny 2016 izy niteto Madagascar dia za manokana vao tamin'ny heritaona niditra Afriane dia vao anao iconstitué bureau vaovao indray izay amin'ity taona ity. Ny tanora rehetra afaka miditra ao daholo ve sa voafetra misy critère manokana? Araka ny teneniko teo tsy olon-tsotra no miditra ao amin'ny Afriane Madagascar fa raha ohatra izy hoe anaty fikambanana dia ilay fikambanana no miditra membre. Mazava. Faniry? Faly miarabany Oliva, miarabantsika any tokatrano any mieno Faniry avy ao amin'ny Alliance internationale des jeunes pour le planning familial. Lava tsara. Efa nanomboka tamin'ny 2021 ny siny teto Madagasikara dia raha za manokana roa taona izay ny tao. Ekena. Antsara e. Faly miarabantsika rehetra dia faly miarabany Oliva ihany koa. Ny tenako indray dia avy ao amin'ny TGT na hoe tanora karantiny. Izahay moa dia anisan'ilay association ao anatin'ny Afriane ihany koa. Dia maha tanoranay dia be dia be ny sehatra izay iasanay. Tsy ny hoe ny fanabeazana ara-pananana ihany fa eo ihany koa ny fanampianan'ny tanora na amin'ny resaka torohevitra izany. Afaka mifampiresadresaka aminareo zao nareo ao amin'ny page Facebook-nay tanora karantiny. Ao tsika miresaka malalaka an'izay tianareo rehetrarehetra. Ninona sujet? Ninona fifanampiana ilay izy dia tsisy bedy mihitsy tsy amboraka ny tsy ambaratelonareo izahay fa ho anay sy anareo rery ihany ilay izy. Ekena. Izy telo vavy ireo no hitondra resadresaka amintsika amin'ity anio ity izay fanamariana tsara fa resaka ny fanabeazana ara-pananahana feno no ho resantsika eto ary ity fandarana manokana ity dia iarahana indrindra amin'ny médecin du monde. Anambahiny izy telo vavy Ye, manambahiny izy Itsiory sy Tately. Itsiory sy Tately dia tanora 20 sy raika amin'ny 20 taona avy ao amin'ny FISA. Ny FISA dia fianakaviana sambatra amin'ny fahalalantsika rehetra azy. Dia nieritreretintsika hoe olon-dehibe daholo mandeha makao manambady miteraka sy ny ohatran'izany. Tsy anvaliny e. Sa ao fa hotsitsika fahita lavitra manaraka fa mahazo miteny ange Tately. Miaraba Tately ary Ie, miarabanareo rehetrarehetra eto amin'ny plateau. Dia za Tately ny anarako anisan'ny tanora ao anatin'ny FISA. Ie. Inona ny andraikitry Tately izany izao amin'ny FISA? Ny andraikitrako aloha hatreto mbola manentana ny tanora ohatrana zany amin'ny resaka fananahana moa ny atongavantsika eto dia amin'izay resaka izay. Tsiory? Eny tompoko. Dia faly miarabantsika eto amin'ny plateau dia tsika mpieno ny RDJ. Dia ny anarako moa Tsiory. Dia ny anjara andraikitro ao amin'ny FISA dia manampy ny tanora, manoro hevitra sy mifampizara izay tokony iaraha mahafantatra. Zany hoe rehefa misy tanora tonga mba mety mitantara olana dia nareo mandray anazy.
afaka mandray manana birao kely manokana mihitsy nareo ao hoe ahafana mifandraisa miserasera amin'ireo tanora ie afaka mifandray aminay tanora izy a misy ihany koa ny olo-dehibe afaka iresahany ekena zay mombamomba an'ireo vahintsika amin'ity anio ty a aloha tonga dia anaraka vazo anankiray tsika aloha any a anaraka vazo anankiray tsika ao arinan'izay avy hatrany dia hiditra ao anatin'ilay loha hevitra isika dia ny hoe ny fanabeazana ara-pananana feno oea mararandray ny andilanao nandramana talo ny asprina ny vakina ny penicilline tsy nisy ninine nandramana indray ny mivavakarivo naraina septandro tonga ihany efapolandro molana tsy tonga ny aretina mampitarainy zaho avy no ferinainy neto tanàna nefa samy malala fa modely raha misasy madama mbo milamasy miaraka tsare ny vokaninefo isaky ny metsika anara mitonatonana manatiny hôpitaly analazaza somy marary nafatakapotombatsy fotoka ferovana amin'ny sifilisy solaisita zay tsy mampiasa nio de mitsipalavo bobaka ny samy fatahorarony raisina mampiasaka poto vasa velana olositra ferovana amin'ny sifilisy solaisita zay tsy mampiasa nio de mitsipalavo bobaka ny samy fatahorarony raisina ferenao ny nainasiany fatratra sy fambany malalana Samuela toujours mitany teny no aminay narindralay mazava ho azy gadogado-kira sy vetiveti-kira toy izany no andrafaka ny fiarahantsika amin'ity tolakandro ny alarobia tera amin'ny 20 janoary ity miarabany madame Josiane ia miarabany Olivia tonga soa ny tompona andraikitra vao amin'ny fisamo e dia miarabany ao amin'ny lafiny teknika miarabany mpiaino-mpanaraka ny RTJ ie Josiane ve zany no mpiandry eto tanora ireto aloha fisa zany ny tena mpiana azy fa manome apoy anazy zany hoe amampanetana na fisa zany a dia reto itsiorystately zany a anisan'ny jeune zany hoe en match misy hoe mouvement d'action des jeunes zany ao amin'ny fisa eraka Madagasikara dia solotena zany izy menata miara-manetana amiko eny amin'ny quartier eny amin'ny association eny amin'ny école eny izay toerana misy jeune rehetra zany a dia manatanoram-panetana be dia be zay a dia ireo zany miara-miasa amiko za zany efa olo-dehibe dia zareo samy tanora miresaka fampiresaka eo miencadré anazy a zany mankasitraka eo ihany aloha Josiane iroso amin'ny loha hevitra amin'izay isika omeko azy telo mirahavavy satria ry zareo ny tena iresadresaka ihany koa dia tsika rehetra mihaino azadinoina lehilaharana efa nomena teo fa afaka miditra mivantana isika eny antsefatsefany andy mety manontantena zao tsika hoe fa maninona raha miresaka an'izany fanabeazana ara-pananana izany fa maninona ary izany fananana izany resahana zao nefa taloha tsisy an'izany dia anazava kely aho hoe ny toe-javatra misy eto Madagasikara momba ny resaka fananana araka ny World Atlas 2015 dia Madagasikara eo amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo manana ny tahambony amin'ny voaka loloatra sy voaka tsinirina
tovovavy iray amin'ny efatra eo anelanelany 5 sy 7 taona no mampiasa ny fanabeazanaizana araky ny fanadihadiana ny PSI tamin'ny taona 2017 eto Madagasikara. Dia maro koa nefa ny zava-miseho eo amin'ny tanora ary maro ny zavatra tsy anana ny tanora, tsy anana ny fahalalana amin'izany hoe resaka fananana izany. Noho izany dia natao ity fandaharana amin'ny mahatanora ity mba hiresana ny fanabeazana ara-pananana sy ahafahana mahafantatra ny zavatra endrasan'ny tanora amin'ny fanabeazana ara-pananana. Tamin'ny taona 2012 sy 2014 nisy fanadihadiana natao tamin'ny firenena maromaro momba ny fandaharam-pianarana mahakasika ny fanabeazana ara-pananana. Dia nampiseho ilay fanadihadiana fa ny fisitrahan'ny mpianatra any an-tsekoly ny fanabeazana ara-pananana dia mitombo ny fahalalàn'izy ireo momba ny VIH/SIDA. Teo ankoany hoe lasa nahaina mpiasa kapoty araka ny tokony ho izy ny tanora. Dia nahaina handafiraisana ara-nofo koa izy raha ohatra hoe mbola tsy vonona. Dia niena ihany koa ny isan'ny mpiray ara-nofo. Dia farana ny empotra ny firosoana amin'ny firaisana ara-nofo aloha loatra. Dia noho izay antony maromaro izay zany dia miresaka momba ny fanabeazana ara-pananana izahay. Ekena isika rehetra satria voakasika izany daholo ny izanizany rehefa eto ambonin'ny tany. Ie. Andao ary hiditra lalindalina kokoa amin'ilay fanabeazana ara-pananana feno isika. Ny fanabeazana ara-pananana mety efa eno ihany fa ny ampy an'ilay hoe feno ilay teny mihitsy manko ny somary mety mavesabesatra fa manatena ny antsa sy faniry azy zany zao le hoe fanabeazana ara-pananana feno araky ny famaritana nataon'ny UNESCO zany dia fomba fampianarana sy fanabeazana mifototra amina programa iray dia mahakasika ny lafiny ara-tsaina, ara-pitiavana, ara-batana, ara-tsosialy ary ara-pananana. Raha dika amin'ny teny frantsay izy malaza anazy kokoa mantsy hoe aspect cognitif, aspect affectif, aspect physique, aspect social et aspect sexuel. Zay le hoe feno amin'ilay izy zany. Zany hoe mila mijery an'ireo sampana tsirairay ireo zany, lafiny tsirairay ireo. Satria ny atsika mantsy lasa tonga dia vohatry ny hoe ara-pananana zany dia lasa zavatra iray fotsiny eritreretintsika fa lasa fitiavana zao no mbamba toerana kokoa ie lasa hoe fitiavana na tonga dia hoe firaisana tiako izy moa e ohatra mety ihany mamaika atsika any ie zay foana ndao ary izy tareto moa zany amala ny fanontaniana efa misy ihany ny fanontaniana maromaro voaray tao anatin'ilay fifampiresahana tany amin'ny fifanankarozakevitra amin'ny Facebook sy ny ohatran'izany. Tanora anao ny feo dikan'izay hitondra tenin'ireo tanora ihany koa hiantsa sy faniry ary miangaly androany dia amaly anampy tanora amin'izay zany zao tsy ory sy tantely. Ie fanontaniana voalohany apetraka amin'ny FISA zany zao dia hoe mahafaka hazavainareo ve ny mombamomba ny FISA, inavy ny zavatra ataonareo eto Madagasikara, izavy ny toerana iseranareo eto Madagasikara. Ia, ny FISA moa zany na fianakaviana sambatra dia fikambanana association zany izy izay tsy mitady tombontsoa ara-bola, tsy miankina amin'ny atoko politika, tsy miankina amin'ny atoko mpivavahana na atoko mpinoana, mandray an'olona rehetra zany zay na ny adolescent na jeune na vehivavy na lehilahy ny olona rehetra. Ny tena tanjonay zany dia mba ho fianakaviana sambatra daholo zany ny fianakaviana rehetra eto Madagasikara ka amin'izay zany manana tanjona zay hoe ny fianakaviana tsirairay zany dia tokony ara-dalàna, tokony hafantatra ny zofototra ara-pananana zany sy iainana azy ara-dalàna. Dia raha ny zone d'intervention anay zany ny toerana iasany FISA zany
dia iraka Madagasikara raha eto Antananarivo fotsiny zany a dia misy ny klinika eo Ambato mitsangana eo akaiky ny tetezan'ny Behoririka eo ambony eo, misy ny centre des jeunes eny Andoranfotsy ampita amin'ny pharmacie de la RN7, misy amin'ny Mahajanga, Toléar, Fianaratsoa, Tomasina. Akoatr'izay nefa na misy nataonay hoe service conjoint, mety misy médecin privé na dokotera mpanjakana miara-miasa aminay dia misy ihany koa nataonay hoe site franchisé dia mitovitovy amin'izay ihany ny raha aminay miasa aminy dia raha ny activité anay zany na ny asa sahan'ny FISA dia klinika zany mandray an-tanana ny olona rehetra zany tsy hakanavaka, mety hoe torohevitra no alain'ny olona any, eo zany ny tena ahafahan'ny tanora sy ny zatovo manatona FISA. Eo ihany koa ny fandraisana tanana, ny fandraisana tanana zany dia hoe mampisafo zay mitsabo ny aretina mahazo ny taovam-pananà zay mikarakara ny olona maniry te hiteraka zay eo ihany koa zany mandray an-tanana ny ahoana filaza zany complication, misy manala zaza zany ny tanora any na ny olo-dehibe, raha ny lalàna nefa io amintsika dia matetika izy ohatra hoe mandeha be na misy sinina zany hoe complication dia mandray an-tanana an'ireny zany ny FISA fa tsy manala zaza, manao consultation générale zay miady amin'ny herisetra ara-pananana ihany koa FISA afaka manome torohevitra, afaka mandray an-tanana, dia misy analyse samihafa ihany koa zany ao amin'ny FISA. Ao zany ny activité en clinique fa ny activité IEC atao any amin'ny terrain zany any amin'ny toerana rehetrarehetra zany alehanay daholo na andrenivohitra na ambanivohitra. Maro tokoa ny activité na ny asa ataon'ny FISA, arak'izany ny fantaniko dia hoe inona avy amin'ireo asa ireo nefa nataonareo misy ifandraisany amin'ny fanabeazana ara-pananana. Ny asa efa nataonay zany mahakasika an'ity fanabeazana ara-pananana ity ohatrany hoe lavitra be amin'ny tanora fa éducation sexuelle zany ny tena resahantsika zay ny dikan'izay amin'ny teny frantsay. Ny asa efa taonay zany mandeha any amin'ny école zany FISA, manomboka aty amin'ny classe de 7e ka hatrany amin'ny université zany alehanay na public na privé, mandeha any amin'ny quartier koa zay dia misy fotoa zay manao an'ity fananana ara-pahasalamana ity any amin'ny association zay rehetra mitady azy zany afaka ataonay daholo rehefa nataonay daholo hoe na hatrany amin'ny vidéo reny eny amin'ny baby foot eny amin'ny toerana misy jeune zany manao an'ity fanabeazana ara-pananana ity zay. Dia fanontaniana manaraka zany efa niresaka ny asa nataonareo ihany sika, dia izy avy ary zany no misitraka an'ireo asanareo ireo raha miresaka fanabeazana ara-pananana. Raha misitraka an'ilay izy zany raha ny amin'ny école moa zany dia ny tanora, ny mpianatra zany no misitraka azy, eo ihany koa zany mpanabe, dia eo ihany ny any amin'ny quartier zany ny jeune ny tena resahana zany ty éducation sexuelle ity dia nefa na izany ary manana natao hoe école des parents zay, dia manasisika amin'ny programme anay resaka fanabeazana ara-pananana ity zany zay on'le parents reo, on ray aman-dreny, satria reo ray aman-dreny reo zany tokony ampianatra ny zanany ity fanabeazana ara-pananana ity. Hatreto mazava tsara amintsika rehetrarehetra inona ny sehatra iasan'ny FISA. Izika rehetra ny tokantrano azadinoina fa afaka miditra mivantana hoy izahay. Dia izao tsy hampamoana aminay antsika ny firesahana fanabeazana ara-pananana amin'ny andro atoandro be ohatran'izao, ary eto amin'ny RDJ tsy isanandro sika no miresaka an'izany fa izay mahafandarana manokana an'ilay izy. Mangataka kely hira anankiray amin'ny teknisiana isika dia hitoy indray ny resadresaka rehefa aveo. Masiro matsaiky ty zara zanakanao mama mamoaranaka eto zo io koa famboatranao namboariko tsara zay izy io ndraiky mbola tsendrika amin'ny taogno fa ambesy zany ndraiky koragna aminany azana ny mama anao zegny tian'ny lehilahy io anao mindao fa zo manambola mbara mirere mandeny ny zanany mihitsy ny ataony fitaovana ataony fitadiavam-bola amidy
manana na de mbola tsy ampitona alefa manambady fona mbola tokony lalao ampanavina zay tsy fanao tsy mandalo fatanorana avy atrany de lasa mama izy valombe folo taogny farafaratsiny vo manambady avelao izy rarasalolotry rarangalana fa mamoafady avelao izy andalo fatanorana mba fataranza shahazazy huya wendre huya wabakareshetishekini zaza anambadingolo titiany amlaikizanudingi fazazany andaluni fatanorana fatarane lalambe umbani huya tona farafaratsiny vo manambady avelao izy raha lasa loloatra raha rany lalàna fa mamoafady avelao izy mandalo fatanorana mba afantarany zay sahazazy sady mbola tsentriky maize anao mba adala itanao fijelagnatsika mafy be io ke anao mahita le landeha-melogna anao anao tsy andeha indao anao manambady za mbola ty antra ke sady za koa mamambola folo taogno diliambe afatra hoanareo ray aman-dreny natakininina ny fantrana aza midy reny ankizy kely fa leo izy iaina ny fahazazana misy amreo ankizy vavy mbola kely mbola tsy ampitona defa terenao andeha anambady alohan'ny fotoana marigny ze fomba nety parazana marigny ze efa landaty hoe ny ankizy vavy terena anambady ranga tsy ho tiany mandra-pafady ianareo mpitondra fiangonana ianareo manampahefana ianareo tangalamena ny zony vehivavy jerena anga areo rehanagny ty zo amy ty mahaolombelogno any zay rikolahy amy ty mahampela azy anga areo hivelatsy ty say ko teregna amy ndaty ovalegny neo rikolahy refa nagnandrahy anga areo tsy hivesatsy andro ampotoagna avao fa hanahiragna neo rikolahy tsy nandalo fahatanorana bevoka de lasa reny tsy fidiny amboariky tiony lalàna fa ny ankizy vaviny zaka ny ngidiny firaisana tsisy filininy revi tsy saingam-panahy fanolanana zany ny sedra voalohany raha nipetaka tamin'ny lehilahy ratra mahafiaranofo ratra mahafiaran-tsaina natao herisetra izy mitomany ho zakanareo ventsiny am'izany tevatany mbola tsy vonony hormonina mbola foronina ampidiranao biby tsy azo tonono le lavaka mbola tsy atonony mbola mitony fiarahantsika ka I gangsta bab misy malala ny lohatenin'izay ve fierimberina le avelao de avelao izy ie matony hira ao anatin'ny hira koa matetika misy afatra be deabe mandeha manko mila mahay miaino tsara tsika rehefa ohatran'ireny nentsoro zao tonga de izy hoe avelao avelao ya ny fanabeazana ara-pananana feno izay no loha hevitritsika erahana fandarana manokana erahana amin'ny médecin du monde amin'ity fotoana ity eto amin'ny RDJ ny mpanentana dia iantsa faniry ary miangaly dia vahiny ny fisa
mitoy ny fiarahantsika zadonina moa fa nareo afaka miditra mivantana foana eto amin'ny RDJ na izany na zany ihany koa misy ireo tanora sasany izay miteny hoe izahay eny mba hatsona azafady rehefa le ohatran'izao hoe tsy maninona fa isy fotoana rehefa avy eo etsotsika an'izy ireny fa aleo aloha toizantsika ihany satria manana fanontaniana maromaro tena manitikitika reto tanorantsika reto vonina ve nareo da maly fanontaniana vonina manao jeriatrika zany nda ho ary e ie mba afaka lazainareo ve ny vokatra hita eo amin'ny tanora tamin'ny resaka fanabeazana ara-pananana nataon'ny fisa ie betsaka ny vokatra hita aloha atr'izay nanaovana atr'izay ny nanampiana ny tanora vokatra azo avy amin'izany zao ny hoe mampihana ny ankizy miroso amin'ny firaisana ara-nofo misy ihany koa ny ary mampihana ny ireo tanora manala zaza satria raha tsy ampy le fanabeazana dia mety miroso amin'le izy dia manaonao foana dia vokatra anankiray ihany koa efa mahay mampiasa an'le iny izy ty protecteur le ankizy na ny condom dia anankiray farany iny izy teo inona tokoa moa re izy teo e ihany ny anapiko ny tsiora miteny mihitsy zany reo directeur d'école reo fa memiena zany le tanora be voka zany dia le tsy matoto BPC tsy matoto bac efa hita mba miena zany zany hoe misy ihany fa efa mba miena ekena afa-po ve faniry ie afa-po voavaly ny fanontaniana manaraka ny fanontaniana manaraka dia inona avy ny olana nysedrainareo tamin'ny fanantanterahana ny asa amin'le resaka fanabeazana ara-pananana foana io ie ny olana misy ary betsaka mihitsiny anisan'izany zao ohatra hoe ny ray aman-dreny raha ohatra hoe miteny an'le momba indrindra fa ny ara-pananahana izay eny amin'ny quartier rehetrarehetra eny dia lasa tsaratsarain'ny ray aman-dreny indrindra izay hoe mampianatra tsy ny tanora na ohatr'izany amin'le resaka fananahana zany dia nefa tsy izay le tanjonay ao anatin'le izy fa mampianatra amin'ny tanora izay eny tsy ny tanora ihany moa izany fa ny namparent koa arany mba mampianatra ny tanora sy ny ihany izay amin'ny resaka momba ny fananahana dia be dia be mihitsy na ohatra hoe manantona fianarana zao izay vao miresaka fotsiny izay hoe hiresaka momba ny fananahana dia misy ny ohatra hoe directeur na ohatr'izany to dia tsy mamela satria ny eritreretindreo hoe mpianatra zavatra ratsy izay vao resaka hoe fananahana zany ny resahana dia misy to dia mieritreritra ny sasany hoe resaka vetaveta resaka zavatra ratsy zany dia ohatr'izay le izy dia izay iverenantsika kely any mahakasika an'izay aloha hoe rairay aman-dreny fananahana ny zanaka hoe miara-miresaka an'le izy eo fa aleo aloha raisitsika le antsoatariby satria mampionina dia efa vonina ao ambadika ao miarabany mampionina aloha arany tonga eto amin'ny RDJ ie fanabeazana izana le efa ny tanahady zay zany da ty fanontaniana sy ahoana tsara izy iny zay mba tena mety tsara sa hoe ahoana zany dia inona koa mbola misy fanontaniana hafa mbola manana apetraky mampiona daholo aloha ilay fanontaniana dia avy eo valiana tsikelikely hany ia eny antaniako hoe ny règle anao tsy matiky dia naraka mitokony izy io zay inona tokony mahatonga izay ie zay tena famitsotra betsaka indrindra toko amin'ilay fandarana fa tena mahafinaritra mankasitraka mampiona mbola vonina mandray anjara foana satria hoe zahana ny resaka an'izy ity fa mba tsy hiteraka olana sady mba fiahina tsika rehetrarehetra ihany koa e sa ahoana ie misaotra indrindra toko tena mety mihitsiny izy misaotra betsaka mamenatra zany hoe le ray aman-dreny zany fa resaka ameny dia amin'le hainao manjery ohatr'izao izy amin'le izy
ekenary misaotra ny mampionina ianao koa any an-tokantrano any raha ohatra ka vonina iresadresaka aminay afaka miditra mivantana ho izahay teo aza misalasala mihitsy satria ny na arany eto amin'ny rdj 033 65 009 66 032 32 05 266 ary ny 034 30 87 966 iza no afaka maly mahakasika kely an'izay hoe mandaitra ve sa tsy mandaitra ty fanabeazanay zany ty misy ho anylahy misy ho an'ny vavy farelo misy tiako renareo eny satria ato lehilahy voasolo tena sika ahoana mahakasika an'izay ny fanabeazanay zany dia mandaitra fa ny olon-drehetra dia samy manana ny toe-batany zany dia ny fanabeazanay zana koa dia misy ho an'ny lehilahy misy ho an'ny vehivavy fa ny tsaratsara kokoa izany dia aleo manatona ny toeram-pitsaboana na hoe itony centre raha ohatran'ny itony zany mba ahafahanao ohatrany hoe manontany any olonao dia ahafahan'ny mpanabe konkoa mamaly anao hoe zao satria mantsy ny fanabeazanay zany mbola misy zavatra zany jerena amin'ny vatanao hoe inona metimety kokoa aminao trindrona ve sa pile ve sa inona dia zay dia tsaratsara aminao konkoa zany ohatra hoe manatona toeram-pitsaboana dia any ianao manontany an'ilay izy fa tsy mety mantsy raha ohatra zay indrindra no tiako teneny hoe tsy mety raha ohatra hoe manao fanabeazanay zany rakoto ohatra dia manontany anazy ianao dia nefa le izy mety amin'ny vatany dia le hoan'ny rakoto ihany no hoan'ny tsiory lasa ianao miazakazaka eny amin'ny pharmacie avy eo mividy pile plan koa nefa tsy mety amin'ny vatanao ohatra le izy fa ny tsaratsara kokoa manatona toeram-pitsaboana dia zay sady natao amin'izany moa nareo fanontaniana anankiray manaraka napetra ny toydray momba n'le hoe règle sy ny rehetrarehetra règle mikorotana nolazainy teo ny dokotera torevitra tena mety manao dokotera mihitsy efa miroso amin'izany mihitsy tsika rarosoanao misaotra torevitra ihany angamba nomeko an'ny izy le niantso atsika teo ny amin'le hoe règle mikorotana tsaratsara kokoa zany manatona tobi-pitsaboana zay angamba ny azoko anampiana anazy satria mety misy olana amin'ny toe-batany mahatonga an'iny fiovaovany iny nefa iny olana be raha mitoy ohatr'izay foana l izy ka tsy manantona mpitsabo satria raha sendra manaonao firaisana eo anelanelan'izay dia tsy maintsy ho bevoky ianao na hoana na hoana ny anampiko anazy zany hoe ny le cycle irrégulier na fotoana mikorotana na tsy tonga ara-dalàna tsy fantatrao zany hoe roviana indray any tonga fotoana raha tonga fotoana ianao androany iny zany tena tsara fantatry ny tanora hoe vao manomboka tonga fotoana ianao ny tovavy zany mety hoe 12 taona 13 taona dia tsy mandeha ara-dalàna amin'ny fotoana na mandra-pahatonga ny aty amin'ny 18 ans ny anton'izay zany satria misy zany aty amin'ny taona fahamotiana milaza hoe misy fiovana ara-batana zany eo amin'ny zatovolahy sy ny zatovavy eto zany moa zatovavy ny tena voakasika satria resaka règle le izy dia raha tsy mandeha zany ara-dalàna amin'ny fotoananao mandra-pahatonga amin'ny 17 taona dia satria mbola tsy miasa hoe ara-dalàna zany le hormone ozy izy tsika ao anatin'le tovavy dia zay mahatonga hoe mandeha mety hoe tsy isaky ny 18 andro na isaky ny 30 andro ny tonga fotoana fa mety hoe isaky ny 3 volana mety tsy miverina ry raha tsy afaka herintaona isan'le miteraka n'le fikorotanana zany zay ny anisa miteraka n'le fikorotanana mbola tsy miasa ara-dalàna ny hormone zany hoe taovam-panana antsika zany na lehilahy na vehivavy tsy tokony ampiasaina zany alohan'ny 17 taona satria misy mety misy zany fietony fitombon'ny organe zany an'le izy misy fetraika zany na amin'ny lehilahy na amin'ny vehivavy nefa moa efa iainan'le ankizy amin'izao fotoana zao na tamin'ny andronay ary ny hoe efa ty amin'ny 17 taona dia efa misy ny firaisana ranofo dia zay araka ny tenin'ny tsoro teo moa zany hoe tsara foana zany manatona tobi-pahasalamana raha efa lehibebe le tovavy dia afaka régularisena tsara zany ny règle isaky ny 28 jours hoe ameny dokotera na rasa sy fanafody dia afaka mandeha ara-dalàna le izy fa raha ohatra hoe mbola tsisy firaisana ranofo zany dia tsy atahorana fa rehefa miroso amin'ny firaisana ranofo ka tsy tonga ny fotoana
de efa mieritreritra zay mpiasa fahasalamana hoe sao de mety ho be voka ianao zay mankasitraka Josiane aloha tohizantsika ny ferana aloha satria ny fotoana mandeha ihany mbola manana fanontaniana ova ho apetraka ihany koa izy telo miravavy dia tohizantsika kely rehefa aveo ho arahantsika ihany ny ravonina ao fa aleoloha tohizana le fandaharana dia amin'izay mba voavaly tsara daholo koa le etaeta-po ato fanontaniako manaraka zany hoe inona ary zany ny tombontsoa azo avy amin'ny fametrahana n'le fanabeazana ara-pananahana feno hoe ny tombontsoa tena betsaka ny tombontsoa anisan'izany ohatra ny fisorohana ny voka aloloatra satria mantsy betsaka amin'izao ny ankizy vao mifankatia kely na misipasipa kely dia lasa mandeha manao firaisana ranofo dia nefany zay lazaina fa porofi-pitiavana eka dia nefany io firaisana ranofo io mety hoe mbola tsy hainy zareo tsara fa ny hainy fotsiny dia hoe manao firaisana ranofo fa tsy hainy tsara hoe inona zany atao hoe firaisana ranofo zany raha manao an'izany dia mety hoe tia ny voka-dratsiny hoe be voka tampotampoka amin'ny tsy apozina na ohatr'izay afa-po ve iantsa afa-po tanteraka ny fanontaniana anankiray manaraka avy amin'ny faniry sa miangaly piko fotsiny mandra-piandra fanontany mengaly sy faniry hoe anisan'ny tombontsoa an'ity fanabeazana ara-pananahana ity zany ny ministère ny éducation eto amintsika zany na ministère amin'ny fampianarana efa mampiditra zany ao amin'ny programme ampianarana zany hoe vao miditra TE zany ny ankizy 5 taona zany dia efa ampahafantarina hoe lehilahy hoe ohatr'izao natao hoe tovolahy ohatra hoe mipipily lehilahy rehefa mitsangana tovovavy mipetraka dia efa nisany hoe fanabeazana ara-pahasalamana zay zany misy eto amintsika eto Madagasikara manomboka any amin'ny 5 taona zany any ampianarana dia efa mianatra an'izay eo ihany koa zany hoe fampahalalana anazy ohatra ny tsy niresantsika mihitsy ny teo resaka VIH sida fa reny zany tafiditra ao anatin'ny fanabeazana ara-pananahana ny herisetra ara-pananahana reny zany tsara ampahafantarana ny ankizy satria ao daholo zany dia eo zany rehefa mahafantatra izy le fananahana ara-pahasalamana dia lasa manana fahaiza-manao izy compétence ozy izy tsika dia ny tena tanjon'le izy zany hoe ny jeune anankiray zany na ny tanora anankiray dia tokony manana valeur-ny hoe manana maizy azy zany izy raha iainany tsara ara-dalàna zany le éducation namenana azy aleo asitsika vazo anankiray arany dia samy mandinidinika daholo tsika hoe inona no afatra azony tsioro na azony tantely na azony izy telo vavy ampitaina tao ariana ndrendra sadresakire ratsy aloha neny asambola tsy nona be fa voky hoatsy amin'ny chambre koatsy anao Facebook saromeo ny kaniko aloha tongeo za amin'ny roa mazoto daholo nareo biso fa misy adiny kely kary neny mipandakamaky isan'andro lavo zao miteny hoe kirara iny foany mandavatony fosana foany ny andaniny fotony fa raha mba mety mo hoe vola rehefa misy ivdan jorda retrosis ao fataoko faly neny efa mizara bulletin moyenne konty ataoko 20 sur 20 vatomandondony anao tanora fanaiku zay rehetra hitanao midorehitra vaova margoro sampanana miolika visavanana kamaiza mifidy mba tsy tozony mangidy fianarano avy fianarano andrandray ka miray saina orehareny fianakavina tianay ho tafita irinay avita isondrotry isan'andro lasavone avo ho tsara fijery fotomanankery mba tena miratra mamoky bokala me reste cool fanzatsy maintsy olo de foule aleo zahoana anazy fa nareo mantsy efa tsy alapagy impiro tanora amity tanty avelo zampa ivoapoka ohatrohatra anatina boîte de nuit ifoka sy ikakatoka be de be ny fakampanay fianao mantsy moravily ny fiotana mporay soa ampitoniana fianao
isan'andro lasao de avo ho tsara fijery ho tomanankery mba tena miratra tsy diso ianao ka tsy diso ianao rdj marina mihitsy tokoa ty enonao ty rehefa aveo aveo ny mpanentana fandaranao anatin'ny kolotime fa efa miomana ihany tokoa fa tsy hoe adino akory fandarana manokana ny rahana tamin'ny médecin du monde izao fotoana irantsika izao ary ny resahana indrindra ny fanabeazana ara-pananahana feno ny rahana tamin'ny fisansy ry zareo ao anatin'ny fikambanany tanora maromaro dia tanora anao ny feo azay le anaran'le fandarantsika ndikan'izay antony anankiray ny safidianana n'ireo tanora nanentana antsika tamin'ny tianio ity mananafatra olazaina zareo satria maraparana ny fiarahana isika tantely ie afatra tsy atao hoe kely moa zany fa afatra be angamba no apetrako atsika tanora iretrarehetra dia za manentana hoe miresaha amin'ny ray aman-dreny mangala torohevitra ny amin'ny ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny ataontsika hoe fa nandeha fiainana alohantsika zany dia miresaha amin'ny ray aman-dreny alohany hanovantsika zavatra indrindra fa ny ara-pananahana ny tiako tenenina kokoa zany hoe raha misy zavatra tianao atao miresaha amin'ny ray aman-dreny raha misy zavatra tsy metimety amin'ny vatanao mandeha vatanao na lahy ianao na vavy dia miresaha amin'ny ray aman-dreny manontany foana ny ray aman-dreny dia izy ny hanorohevitranao avy eo ohatran'le mba manontany devoir reny ihany io inona moa zany maman papa dada neny sy nrehetrarehetra nytanitaniana eo dia mba ararotana dia ndray aman-dreny aloha mba tsy tezitezitra kisikizitana koa rehefa ifampiresahana an'izany fa zava-misy io any docteur Tsiry ie mananafatra mihitsy afatra ho anareo tanora ho atsika tanora za koa manko mbola anatin'le fatanorana vosaikiteny mihitsy amantsy ie dokotera mbola tanora ieno ie afatra kely ho apetrako anareo raha ny tena marina zany dia manatona foana ny toby pitsaboany reny misy ihany koa ty ny centre des jeunes fisahan-doron fotsy afaka ny malaza dia lalana RN7 izy io dia afaka ny malaza dia midina dia hopitany hoe misy vavahady mainty dia misy soratra be hoe centre des jeunes dia mivoa amin'ny valo ary midy amin'ny efatra sasany isan'andro san'andro kosa ve io misy mandray foanao latsanainy ka hatramin'ny zoma misy ihany koa ny klinika amin'ny fisa ambato mitsangana mivoa amin'ny fito sasany ary midy amin'ny efatra misy lahara tarby koa afaka atsona raha misy ilaina ny laharana 034 65 438 26 averiko ihany 034 65 438 26 mankasitraka anao andao ary vadika tao amin'ny i madame Josiane indray isika ny afatra ho ny zatovo sy ny tanora zany dia tokony ho fantatrareo zany fa hoe ny zavatra atao mandritra ny andolan-tseto ny période d'adolescence iny eo daholo zany ny nareo no manao fototra no avy eo manko manala BPC manala baka manatra dokotera fiainana ray manontolo mihitsy zany no volavolaina eo atao fototra ka raha tsara le fototra eo dia tsara be no avinao fa raha ratsy le fototra eo raha sendra ao ny diso kely diso kely enjakenjana le manarina le izy dia tsika ray aman-dreny tsika ray aman-dreny zany no mpanabe voalohany zanakitsika mba miresary amin'ny zanakitsika mba mijereva fotoana na tapakandro riva na eo ampisakafoanana riva hoe rehefa le tsireradreraka iny tsika efa tsy manao raha iny tsontsika dia tsara foana zany miresaka ny ray aman-dreny sy ny zanaka na ny zanaka vavy makany amin'ny ray zanaka lahy makany amin'ny reny mety daholo zay ny afatry madame Josiane ankasitrahana iantsa ie dia ny afatra zany dia tompony andraikitra daholo ny tsirairay na ny tanora na ny ray aman-dreny na ny fiarahamonina rehefa salama ny ao anatin'ny fiarahamonina io dia manatensika fa samy anana ho avy mamiratra daholo fa tsy ny tanora ihany na ny ray aman-dreny ihany mamokana totoandrotsika rehetra dia manangana aky be amin'izay teny anankiray izay io misaotra betsaka ny antsy miangaly
Ny afatra zany a dia mety hoe mbola misy tsy mahafantatra isika tanora fa misy ny atao hoe zo ara-pananana na hoe droit en santé sexuelle reproductive. Lalàna misy izy ity a eto Madagasikara izay nivoatena tamin'ny décembre 2017 dia ao amin'io a misy hoe na firy taona ny tanora dia zony ny manao firaisana ara-nofo raha ohatra izy ka vonona. Dia ny afatro manoloana an'izay na firy taona isika na firy taona ka vonona isika hanao firaisana ara-nofo rehefa vonona isika dia afaka manao fa kosany tsara isika miaro tena foana mba isorohana ny vovoaka tsy iriana vovoaka loloatra sy ny aretina maro samihafa azo amin'ny firaisana ara-nofo. Izay ny afatro ny eny mahavesa danja avokoa ny akamaroany ireo afatra voaray tamin'ity anio ity. Ianareo rehetra izay mihaino RDJ amin'izao tolakandro izao naiza toerana misy anareo ka naheno anay dia isaorana be dia be isaorako eto na ry izy telo vavy miangary antsary faniry izay nanolo tena tamin'ity anio ity ifampiresadresaka amintsika dia tsy adonona ihany koa itately sy Tsiory ary Josiane avao amin'ny fisa. Mankasitraka anareo rehetra dia mbola izy ny fotoanantsika amin'ny manaraka fa dia azadinoina mitoy any anatin'ny page Facebook ny fianakalozakevitra ny fanabeazana ara-pananana feno tanora anao ny feo izay aloha ny azo ny rana teto amin'ny RDJ. Mankasitraka tomboka lasy tomboka vavy efa ao ny fandarana manaraka mankasitraka andina ihany koa ny angalany teo amin'ny lafiny teknika efa atao ambadimbadika atao sy ny médecin du monde iray manontolo mandra-piona tomboka lahatra mandra-piona tomboka vavy. DJ Jerry, Sky, and Joe, Wada, Mimi Love.